Malagasy.com. 86. Falifaly ery mipandry mahita ny zoky mandisy meur fast break 92 mipokona miravoravo am black or white. Za kosa ery mifety talatala ty rebole lava po am penibe. 94 kotsaim-pany tamin'izany suspect Kofa rehetra nitady perfect Tsisy nanan'eritreritra ny persa Nipoaky ny tanàna naka lokoloko ny states Ambany tamin'ny pursa fa tsy commerce. 96 Tsy azoko mihitsy hatongavana eny an-dohalo hijereko mipande kama milay be amin'ny hauteur. Raha ny rapoko nijompa tamin'izany Comme ça se le dit Na afa-po ana ny rap tamin'izany. Tamin'izany masiaka ny tontolo tamin'izany Ny rap hardcore US Jack sy Mahora Jeep Ritz sy Bifo Rice Garden KMC M-Boss ny NNC Master Ritz sy ny WB34 Posse. Hetsika rap gasy vitsivitsy ny tena izy tamin'izany. Azoko isaina tamin'ny ratsan-tanana ny isan'ny Cruz sy ny Pussy. Aleoko ihany tamin'izany. Sokajina ankifamintona, midonaka, Radical Pussy, ny DJ Mister T. Marina izany matsiro izy tamin'ireny, tsara loatra ny hip hop, tsy mbola mibaribary fa zay kopiana ny kopy, ho ampanda izy tsy lamaody, tsy melody fa figadon'ny metameta na fihetsika lohan-kofy. Eny hoa, na ny vita amin'ny sary tamin'izany mbola tsy nitosaka ohatran'ny rano amin'ny paopy. Nitsaka sy mbala mbola vita ny black top. Mipapa raha tsy diso koa mbola vita ny tsaky pop. Noy, tsy hitahita ny lava. Cagoule amin'ny tava. Lalao eny an-tanimbary fa tsy mpiakatra kianja. Mpanangon'olona ohatran'i Jesosy mamonjy. Ny hafatra alefa ho an'i Kôfa mbola amidy anaty fonja. Ankehitriny malahelo ara-toka. Ny pop misy manosi-potaka. Tsy Harlem, tsy Californie, tsy Paris fa Ampefitetiny aty. Ka tsy tiako mihitsy rehefa misy miteniteny hoe Ampefitetiny ary. Ankehitriny malahelo afa-peo raha lavitra loatra fototra. Ny onjam-peo koa efa tototra. Vitsy nefa maty. Kôfa samy miaraka, kôfa samy tsy mokotra. Nefa kopiana ny samy mitazona azy tsy ho fototra. All time suspect amin'ny mpanao hip hop. Étiquette eny am-bala mpangaro paosy. Rimorimo commerce mila saosy. Amin'ny taona ny rikisany tsy amin'ny paosy. Impiry moa toy ny tenenina hoe anaty rap tsy mila mikrosy. Aleoko ihany manina miezaka mandamina. Raha tsisy tohana ela fanina. Raha tsy ampy tohana ela dia mitohana. Apetraka hoe varotra ny vahaolana sao kosa be bobaka ny rap torovohana. Mangetaheta fivelarana ny pokony. Ka hoentina amin'ny saosy ve ny rap samy mokony. Mipetsopetsoka andeha ialana fokony. Raha za toy ny velona manam-pokona raha mila saosy tombony. Kôfa ny faritra tsy mpanara-drenirano ohatran'ny apondra. Matetika mifanosina amin'ny olona mpilongolongo. Amin'ny rap tsy mitady vola nefa anio miroborobo. Nefa anio teny matetika ohatry ny vazom-boto. Omeo tsiny ary aho raha hoe clipko ray monja. Sa hoe tsy poinsa raha tsy mifindrafindra ohatran'ny mafonja. Minoa lahy fotsiny aho fa ny patalohako mitonjo. Ka iza mitapitapy aty fa sao dia voatorako ny vadiko loza. Vanim-potoanan'ny fivoarana izao ny ankehitriny tsy toy ny taloha. Me foana ny tamboho fa ritadritaka ny goro. Nefa tsara kokoa fa ny akama tsy te hiala amin'ny ambantany. Fa ny ankoatran'izay mba hitany. Mampalahelo loatra ny mpanao politika miady seza etsy Ambotsirohatra. Ny fioton'ny mofo eto an-drenivohitra. Mampalahelo ny hip hop fa lasa tohatra. Ny MC vitsivitsy ihany no mahasahy manohatra. Tsy hitahita lava. Cagoule amin'ny tava. Lalao eny an-tanimbary fa tsy mpiakatra kianja. Tsy mpanangon'olona ohatran'i Jesosy mamonjy. Ny hafatra alefa ho an'i Kôfa mbola amidy anaty fonja. Adalan'ny sainy mitonantonana any. Efa kopy hoe diso ny lalana makany. Bika ambany tany tazomy mafy ny any. Fa tsy manary ny lalana makany. Tsy mila be filirony izany. Marina izany. Raha toa izy tsy tamana fa misafidy te ho any. Teneno izy hoe fitaka ny lalana makany sao malemy. Fa malama maina ny tany. Tsy ilaina loatra ny mitroatra fa ny taona no hitsaran'izany. Ambany tany. Ambany tany. Ambany tany.